Anisan'ny toerana ahafantarana ny Ambondromamy ity toerana fiantsenana voan-dalana ity. Misy amin'izy ireo moa izy mihitsy no manamboatra an'izany. Ity amboarina roa eto ity. Ny tsikiry vita avy amin'ny manga, manga misy karazany anamboarana anazy fa tsy hoe izay manga rehetra dia mety daholo. Ohatran'ny ity izany izao anisany. Io izy ilay mbola milona, dia ohatr'izao izy ilay maina, milona sira. Dia avy eo? Dia avy eo izy atapy dia ohatran'izao. Dia atao anaty bocal amin'izay menaka ilay fangarony dia misy saosy épice masala karana. Dia io boaty iray io izao maharitra firy taona na firy volana? Maharitra aman-taonany izy raha ohatra hoe hainao tsara mikarakara anazy. Saromana tsara izy rehefa avy angalana dia tsy azo atao azon'ny rivotra. Soa izao ny amboarinay ity sakay vita toto ity, mividy sakay ianao dia totoina amin'ny masinina dia atao anaty bocal. Dia ireny izao no azo otrina iny. Toa izao vidiana 5000 ny bocal. Ohatry ny hoe ity izao misy tombony eo amin'ny 2000. Ny tsena aloha amin'izao iaraha mahita fa mpianatra mianatra dia tsy dia tsisy mihitsy fa quatre zara raha misy ilay miakatra ihany no halafosana amin'izao. Fa rehefa tonga amin'ny fotoana vacances dia misy ny tsena, samy manana ny anjarany daholo izay tsirairay avy. Dia ahoana izany atao mandritra ny tsisy vacances iny? Inona na ahoana ny iainana eto Ambondromamy? Ahoana ny iainana amin'ilay tsisy Amin'ilay hoe tsisy tsena? Ah, efa anatin'ilay vacances iny izay mitady an'ilay hohaninay amin'izao fotoana izao dia eto izay miamby-tsena fotsiny rehefa fotoana tsisy vacances ohatr'izao. Fa iny vola azo amin'ny mpianatra vacances iny hohaninay amin'izao fotoana izao. Misy fotoana izay tena tsy mahalafo mihitsy indray andro, ohatran'izao izao tena tsy mahalafo mihitsy amin'izao. Rehefa grande vacances ihany, rehefa grande vacances foana izao mba mandeha ny tsena dia rehefa fety. Ohatran'ny hoe taom-baovao, krismasy, isaky ny fety. Dia ankoatran'izay izany misy hafahafa ve nareo sa ity mihitsy no fivelomana nefa misy fotoana izany tsy mandeha? Ity mihitsy no fivelomanay. Voa 24 heures avokoa moa ireto fivarotana ireto ary ao no alaina dia ao ihany koa no etohana. Sao vidiana. Dia mahazo ohatrinona eo amin'ny tavoahangy iray izany ny alaina amin'io? Toa izao 20 000 dia azahoana 5000 isaky ny tavoahangy. Rehefa lany indray ny manga sy ireto akora anamboarana azy ireto dia aiza nareo? Toa ny miady tahirizina. Izany hoe fotoana manga izany dia efa misy tehirizina? Eh, dia re aty koa mantsy ny manga aty indroa mamoa. Ohatry ny hoe indroa mamoa anatin'ny herintaona. Tapitra izao ilay teo dia misy indray mpandeha indray. Ary ity trondro indray ity izao alainareo avy aiza? Alana any Majunga ireo farany. Izay tsy mandeha any fa farany dia alefa commission avy any. Dia ireo izao efa firy volana no teo? Mbola 4 andro ireo, tsy maharitra iray volana akory ny dia lany. Ny trondro indray mandeha be eto aminay na dia fahavaratra ary. Ary ny kitsa indray manao ahoana? Kitsa indray ireto avy any Diego ireto, maintimainty ireto. Dia hafarana avy any koa ireto. Vidiana amin'ny singany ireto any. Ohatra izao hoe anankidimy ity dia vidinay 300 300.